Fifaliana mandrakariva trano miarabako anao tonga soa eto amin'ny pejy zava-manahirany vehivavy a, de manasa anao hanaraka hatramin'ny farany an'izao fampianarana soratra masina voalohany a eto amin'ny pejy zao. Raha nanaraka ny vidéo fa 410 izay nizarako farany teto amin'ny pejy ianao a, de nilaza za tamin'izay hoe tsy nampoiziko ho isan'ny zavatra ifampizarantsika ato anatin'ny pejy a ny lehilahy mitady vady. De arak'izay koa ty vidéo manaraka ty koa de tsy nampoiziko ifampizarana ato amin'ny pejy koa ny anaovako fampianarana soratra masina, zany hoe fampianarana avy amin'ny baiboly a, fa niainga tamin'iny lehilahy nitady vady anankiroa iny a, de nahatsikaritra ahy zany a, ary nahatsapa hoe ilaina koa ny mampianatra antsika vehivavy, indrindra antsika vehivavy kristiana, fa azontsika vehivavy kristiana atao tsara koa ny mitady vady. Inona moa no mahatonga anahy manazava an'izay mialohan'izao fampianarana soratra masina izao? Satria tena niainga arabaky teny tamin'izay mihitsiny a, ilay lazaiko hoe fitarihan'ny fanahy masina anakahy hanomana an'izao fampianarana izao, satria rehefa nanao an'iny publication ana lehilahy anankiroa mitady vady vehivavy kristiana iny za a, de nisy maromaro anareo vehivavy kristiana, misy ny nahafeno ny fepetra, misy ny tsy nahafeno ny fepetra, nanoratra mivantana sy nifampiresaka tamiko a, de rehefa nalefako tamin'ireo lehilahy ireo moa zany ny sary araky ny fepetra napetrako a, de mbola tsy nisy nety tamin'zareo aloha zany nareo le nifampiresaka tamiko. Fa ny nahagaga anahy fotsiny a, rehefa niprôpôzeko anareo rehetrarehetra hoe andao ary a anaovantsika publication vaovao mihitsiny koa nareo hoe mitady vady koa nareo vehivavy a, de nareo mihitsy koa no mametraka ny critère-nareo a, de tsisy na ray koa ara nanaiky an'le proposition-ko hoe mahamenatra anakahy zany mitady vady zany. De hoy aho hoe fa ahoana ary? Tsy hoe manome tsiny aho fa tena azoko tsara mihitsiny zany a, le mahatonga antsika vehivavy a, nareo lehilahy reo ara tena tamin'izay nifampiresaka tena niteny mihitsiny koa hoe mahamenatra anie izy ty fa zay ny anaovana anazy anonyme zany. Fa rehefa nifampiresaka moa zany zahay a, de nanaiky izy roalahy hoe hitadiavana vady eto amin'ny pejy, fa ny nahagaga de tsisy nanaiky anareo vehivavy hoe hitady vady eto amin'ny pejy a, na de tsy nety tamin'izy roalahy aza. De zay no nanitikitika anahy hoe te hampianatra koa zany aho antsika vehivavy a, na de antsika vehivavy kristiana, za tsy miteny hoe mandehana mikaoty direkta lehilahy, fa azontsika atao tsara tompoko ô, ny mitady vady tsy hoe mangataka mangingina moramora amin'Andriamanitra any fotsiny am'mivavaka ataontsika hoe Andriamanitra ô, za koa mba maniry hanambady ohatran'ny nataon'ireto lehilahy reto a, fa tena azontsika atao mihitsiny koa ny mitady. Za tsy manao publicité ary tena nolazaiko tsara tamin'ny anankiray taminareo mihitsiny hoe raha mbola tsy tena vonona kosa fa hitsapatsapa fotsiny a, na hoe maneritery ny ray aman-dreny, ny fiarahamonina sy ny tariny hoe mila vady de zay ny antony hitadiavana vady a, amiko manokana zany a, tsy de tsara fototra loatra raha izay ny antony hitadiavantsika vehivavy vady. Tena niainako le izy, tena azoko an-tsaina mihitsy za vavy matoa, de tena nisy pression ankolaka mihitsy nahazo anakahy nahatonga anakahy saika hanambady na de mbola tsy tena vonona aza tamin'izany, satria zandrinay zany nisy fotoana efa tena fa vonona be mihitsy le olona haka vady anazy. De ohatran'ny misy resaka mandeha ankolaka tsy niterena zany, tsy niresahana mivantana za, fa ny fandraisako anazy zany de hoe aleo ny zokiny no mandeha aloha, fa raha vao tsy mandeha aloha ny zoky de lasa tsy manambady, tsy mahita vady intsony izy. De nahatsapa zany za tamin'izay hoe nohony aminakahy mbola tsy mety vonona zany no mahatonga an'ity zandriko ty tsy havela hanambady, de tamin'izay aho tena saika hanambady a, nohony am'le zandriko, nohony hoe mba hanomezako alalana an'zareo hanambady fotsiny zany. Zay zany na de hoe ohatrany hoe antony tsara fototra le izy a, fa
tsy raison ampy hanambadiana. Za moa zany tsy de mpitantara vie privée fa izarako amintsika hoe azoko tsara le hamafin'le pression ny fiarahamonina sy ny zavatra mitanga ohatrany hoe maniry anao hanambady ary zay moa no naharava mihitsy ny tokantranoko sy tsy nahatanteraka an'ireo fikasako hanambady rehetrarehetra taloha ireo satria tsy za tompo-tenako zany no resy lahatra hoe tena fa mila vady am'izay za fa noho ny circonstance manodidina hoe nareo anie olona ohatran'izao ve nareo de anao ifampisipasipa fotsiny eny tsy mifankafantatra tsara akory de ohatrany hoe misy zavatra marobe manodidina eny fotsiny zany manery anao hiroso am'le fanambadiana na manery anao hitady vady de za kosa de manoro hevitra ihany na lehilahy na vehivavy hoe raha mbola tsy fanapahan-kevitra anao manokana anao tenany mihitsy no resy lahatra hoe tena mila vady za zany de aleo mbola tsy miditra mihitsy am'le hoe mitady vady fa raha tena resy lahatra kosa anao hoe tena mba maniry hanambady za tsy miteny hoe mandehana mikaoty lehilahy za moa zany efa nizaraiko tamin'ny vidéo nataoko tamin'ny Facebook manokana tany fa za ny hoe nananako fiarahana voalohany tamina lehilahy tena za mihitsy nikaoty 12 taona za tamin'izany tadidiko tsara mihitsiny tsy haiko hoe za moa zany tsy nanana namana nanontaniana tamin'izany fa tena za mihitsy ny sahy nandefa taratasy tamina lehilahy de nikaoty tamin'izay kay moa zany le izy indrindra amin'ny tontolo patriarkaly izay misy atsika maminatra zany tsy de fanao le hoe vehivavy no mikaoty lehilahy fa isan'ny antony anaovako an'izao fampianarana zao zany azo atao le izy tsy hoe fady tsisy teny soratra masina mandrara antsika vehivavy tsy hitady vady na tsy hikaoty lehilahy anankiray amin'ilay ataoko fampianarana mitohy moa zany izy ity zany efa omeko avant goût sahady ianareo ny alahady 5 mifandimby zany de ho ampianariko antsika vehivavy eto inoko fa mahasoa antsika vehivavy indrindra antsika vehivavy kristianina ny mahafantatra an'ireo tantaran'ny vehivavy anankidimy izay voalaza ao amin'ny tetiaran'i Jesosy. Ilay Jesosy Kristy ilay fototra maha-kristianina antsika zany tao amin'ny tontolo tena patriarkaly izy ny atao hoe tontolo patriarkaly mbola ho zaraiko amin'ny vidéoko manaraka zay moa zany no tokony nalefa taloha fa hitako hoe tsara zaraina amintsika ihany ampianarina antsika vehivavy zany hoe tsy io rafim-piarahamonina mametraka antsika ho miandry foana tolorana, miandry foana angatahana, miandry foana kaotiana, miandry velom-potsiny io tsy io no nanamboaran'Andriamanitra antsika. Tsy izay zany no maha-vehivavy kristianina endry antsika ka hoe za vehivavy kristianina de hiandry eto fotsiny za efa nanandrana mihitsy ny koa tsiraikitra fanambadiana tsiraikitra koa le hoe lehilahy atolotra ana ray aman-dreny be indrindra amina fiangonana hoe io mi-introduire anareo zany de ohatrany hoe hena maso fotsiny ny anekenao anazy tsy ampy fototra tena nomen'Andriamanitra alalana feno koa antsika vehivavy hisafidy afaka miteny antsika hoe tsy mety amiko io de tsy mety na rehefa hoe mety amiko io na de tsy hiteny mivantana ary antsika de afaka miresaka ankolaka afaka mitady vady anonyme eto amin'ny pejy ny antony itenenako an'izany misy vehivavy anankiray antsoina hoe Rota izy no vehivavy fahatelo ho ampianariko antsika amin'ity fampianarana mitohy an'ireo vehivavy 5 amin'ny tetiaran'i Jesosy ity izy de tena hoe izy mihitsy ny nandray inisiativa nanantona ny Rahaba zay vao nahasaky niroso amin'ny hoe fomba angatahana nazy ho vady Rahaba zany hoe tsy zavatra tsy azo atao zany le izy fa ny rafim-piarahamonina zay napetraky ny olombelona no mametraka hoe ny vehivavy de miandry fotsiny alaina na hoe rehefa tolorana vady ny vehivavy de tsy maintsy anaiky fantatro vehivavy maro tena maro be tsy vehivavy malagasy ihany io
mbola tsy vonona akory hanambady, sasany tena mbola tsy ampy taona akory aza, de misy tena ray aman-dreny miteraka mihitsy no indraindray mody atao ankolaka le izy, sasany ara tena manipulena amin'ny baiboly mihitsy hoe io vady nomen'Andriamanitra anao nefa zaza mbola tsy any amin'ny fanambadiana mihitsy ny sainy de tena hoe ray aman-dreny niteraka anazy mihitsy no mampijoboka anazy ao anatin'le fanambadiana tsy sitrapony de tena manimba zany, manimba na de tsy nandara le vehivavy na de hoe mbola tsy tonga saina aza izy izy tsy vonona iny na ny vatany na ny sainy na ny émotiony ny momba anazy manontolo de tena manimba io. De indraindray lasa tena atao hoe rasoerina daholo rehefa vehivavy kizitina daholo nefa tena misy fototra ny zavatra ohatran'ireny. Misy fotoana na le vehivavy tenany ara tsy mahafantatra hoe maninona ara za ty kizitina be, maninona ara zany tsy mety falifaly mihitsy, maninona ara zany mila vanina foana. Misy zavatra tsy mikolla mihitsy ny amin'ny maha izy azy anao, ilay safidy nomen'Andriamanitra anao zany ho lafa ny nandrangotra anazy de normal anao raha ohatra ka tsy ao mihitsiny zany ianao satria efa nongotana tao aminao, ny sasany tsy nampahafantarina, ny sasany noterena, ny sasany ohatra hoe sendra solafaka de bevoka tsy nanambady de hoe aleo terena hanambady ihany, zany anie efa karazana fifanerena daholo ao anatin'izany be dia be moa tena fampianarana etika lalina be raha ohatra ka ho velabelarina fa ny zavatra tiako ampitaina amintsika zany amin'izao fampianarana mitohy izay homaniko eto amin'ny pejy izao de izao hoe isika vehivavy mitovy amin'ny lehilahy de tena namboarin'Andriamanitra araka ny endriny sy araka ny tarehiny, zany hoe samy nomen'Andriamanitra n'ilay fanahy mahazanak'Andriamanitra atsika, samy nomen'Andriamanitra safidy atsika. Ireo tamin'ny ny kolontsaina moa zany miovaova. Taloha na ao amin'ny baiboly ara de mahita tsara antsika hoe tolorana ny vady, ny ray aman-drenin'ny lehilahy no mitady vady ho an'ilay lehilahy, zany hoe na le zanaka lahy na le zanaka vavy zany samy tsisy manana safidy, mbola misy kolontsaina be dia be manao an'izany hoe tolorana de amboarina le tokantrano nisy fotoana zany nety tamin'ny kolontsaina roa-tonta fa amin'ny génération-tsika amin'izao indrindra fa na antsika malagasy aza de efa tsy mety amin'ilay tanora ankehitriny, tsy mety amin'ny zaza sy ny tanora amin'izao fotoana izao intsony ilay hoe vady amboarina, vady tolorana de tsy tokony terena le izy. Misy kosa nefa zany tena hoe mety aminy tolorana izy de mety mifanaraka tsara amin'ny safidiny le izy de azo atao tsara zay, fa raha ohatra kosa ka mbola tsy mety aminao mbola tsy safidinao tena safidy ny fanambadiana, safidy ny tokantrano tsy voatery ho teren'olona anao za zany moa zany de fa misy fotoana tena fa aleoko tsy mamaly mihitsy hoe inona foana ary ty andrasanao ty mbola tsy manambady foana, ohatrany hoe be dia be le pression, mavesatra be le pression fa zao no tadidintsika vehivavy, safiditsika io na lehilahy na vehivavy afaka manapa-kevitra anao hoe mbola tsy te hanambady za, ny taona anie mandeha anao anie tsy hiteraka intsony, zany ve de hanerenanao hanambady. Marina tokoa aloha zany, hafa foana ny miteraka raha mbola tanora kokoa nefa vonona tokoa ve ianao hiroso amin'le izy. Ny tontolo patriarkaly izay misy atsika de isan'ny hoe ohatrany hoe tsinotsinona, ohatrany hoe ataon'ny fiarahamonina tsy misy dikany ianao raha vehivavy na lehilahy tsy manambady, fa ireo olona rehetrarehetra ireo miteny ivelany izy mety anao tsinotsinona anao izy fa ianao tompony ihany no tena tompony andraikitra rehefa avy eo rehefa hanambady ianao. Misy ohatra anankiray zay mahafinaritra be anahy mihitsiny fanaovan'le ohatra fanaovan'le olona ohatra anazy hoe reny olona mampirisika rehetrarehetra reny ohatra ny mpivarotra eny an-tsena izy miteny mandeha manao shopping ohatra anao andeha hividy lamba fripy de
mandresy lahatra anao daholo manodidina tena tsara tena manevanao mihitsy ny aleo io aty koa manevanao koa tena tsara be fa en fin du compte ianao ihany no anefa an'iny vola paosinao no miala amin'iny ianao zany na iza aprisikanao hanambady na iza aneso fa tsy manambady ianao tompony ihany no tompona andraikitra eo rehefa manambady ianao fa reo olona rehetrarehetra reo hitazatazana aty amin'ny sisiny aty fotsiny rehefa hoe tena tsy nety ny anareo roa ao mety hisy ihany ny anohana anareo hoe hitady vahaolana hanome sosokevitra fa ny tena marina dia ilay mpivady ihany na ray aman-dreny niteraka aza tsy afaka ahatsapa mihitsiny ny zavatra iainanareo mivady ao anatin'ny tokantranonareo ao ka raha amiko manokana zany ny resaka fanambadiana dia resy lahatra anao na lehilahy na vehivavy hoe mila vady za tsy hoe be dia be namako lehilahy tena hoe le mody ao an-trano ao dia tsisy mpikarakara mihitsy tsisy mahandro dia aleoko manambady ianao lehilahy be io ve tsy afaka mahandro anao tsy afaka mikarakara ny tenanao na maka mpanampy ohatra zany zavatra azo atao any Madagasikara fa zany ve dia raison hanambadiana na ianao vehivavy io ve satria ve ianao ozy ny olona hoe ny fiainana taloha zany le vehivavy no miankina amin'ny lehilahy ny lehilahy no miasa dia ny vehivavy mikarakara tokantrano foana dia miteraka dia mikarakara ny ankizy dia mbola amin'izao fotoana efa malalaka zao ve tsika vehivavy hianatra sy hiasa dia mbola ho ankinonao amin'ny lehilahy ny famelomana anao efa tsy raison taloha eny na hatramin'izao ara be dia be ny hoe manambady mba hisy mpamelona na manambady mba hisy mpikarakara tsy hoe ratsy zato isan-jato izay fa tsy izay fotsiny ny fanambadiana hoe hanambady fa efa lehibe dia mba te hiteraka tsy izay fotsiny ny raison hanambadiana fa misy koa nefa ny manambady nohony amin'izay fa tiany safidiny ilay vadiny dia vonona izy hiatrika an'izay zavatra rehetrarehetra ho hatreny ao anatin'ny tokantrano izay moa zany no manodidina ny antony mahatonga nakaresy lahatra hanao an'izao fampianarana mitohy izao tsy nampoiziko ozy fa be dia be foana moa ny contexte manodidina mahatonga ny olona anankiray mahatsapa hoe tokony ho ampianariko ity dia ny fampianarana mitohy izay hozaraiko amintsika vehivavy zany mandritra ny alahady 5 mifanesy atoato dia ireo vehivavy anankidimy ao amin'ny tetiaran'i Jesosy tsy hoe izay hevitrako izay no hitadiavako soratra masina namafisako anazy fa izay no nanosika anahy ny namaky an'ireto tenin'Andriamanitra reto hatramin'izay mamaky ny tetiaran'i Jesosy ao amin'ny Matthieu 1 io dia hoy izaho hoe inona koa ary ny anoratana an'ireto Abrahama niteraka ny Isaka niteraka ny Jakoba niteraka ny Joda inona koa ary ho any ampianarina amin'izany zaho dia tsy hahay toriteny amin'izany mihitsy fa rehefa tariny fanahy masina anao rehefa mianatra koa moa zany indrindra nisan'ny video nizaraiko video fa 17 nizaraiko ny amin'ny hoe théologie féministe dia misy zavatra maro be koa afaka ampianarin'ny tenin'Andriamanitra indrindra ho antsika vehivavy na zatra moa hatramin'izay raha mijery an'iny video théologie féministe iny ianao dia lehilahy foana no ankamaroany mampianatra manao heviteny sy mamoaka théologie amin'ny soratra masina dia matetika négligé ny zavatra momba ny vehivavy fa raha miverina mamaky tsara nyity tetiaran'i Jesosy amin'ny Matthieu 1 ity antsika vehivavy indrindrandrindra dia mahatsikaritra tsara hoe hay ve misy anaram-behivavy anankidimy anankienina kory aza voalaza amin'ity tetiarana ity nefa tamin'izany andron'ny testameta vaovao zany tamin'ny andron'i Jesosy zany ary Matthieu dia nanoratra ho an'ny jiosy ny tetiarana na ny généalogie ozy ny teny mety hoe mazava kokoa amintsika dia amin'ny tontolo patriarkaly zany dia anaran-dehilahy sy ny zanany lahy no
tononona ao anatiny hoe Abrahama niteraka ny Isaka niteraka ny Jakôba, reo moa le patriarka telo ozy antsika tamin'ny nianatra sekoly alahady a, de ny mahagaga tsy par erreur mihitsy no nanorata amin'ny Matthieu sy nandraisana ny tao amin'ny baiboly fa misy anaran'ny vehivavy anankidimy a tafitsofoka ao anatin'io tetiaran'i Jesosy io, de ozy ianao hoe par erreur ve sa inona ny antony nanonana ny anaran'ireo vehivavy dimy reo? Tena misy heviny goavana io a, ary tsy par erreur mihitsiny. Reto le vehivavy anankidimy a, ny voalohany a de i Tamara ao amin'ny Matthieu toko voalohany andininy fahatelo. I Joda niteraka ny Fareza sy Zara tamin'ny Tamara. Reo sasany reo tsy miteny mihitsy hoe niteraka tamin'iza fa avy de lehilahy fotsiny niteraka zanaka lahy. Fa amin'ity andininy fahatelo ity de voalaza tsara hoe tamin'ny Tamara. De raha mandeha koa tsika any amin'ny andininy fahadimy any hoe Salmona niteraka ny Boaza tamin'ny Rahaba. Vehivavy koa io Rahaba io. De manaraka an'io, vao niteraka ny Boaza zany Rahaba de i Boaza koa niteraka ny Obeda tamin'ny Rota. Vehivavy fahatelo zany zay, voalohany Tamara, faharoa Rahaba, fahatelo Rota, de any amin'ny andininy fahaenina i Davida niteraka ny Solomona tamin'ny vadiny Oria. Vadiny Oria moa zany nolazainy ao fa Batseba ny anaran'io, vehivavy koa io voatonona koa, ary ny vehivavy farany moa haitsika rehetrarehetra Josefa niteraka ny Jesosy, i Josefa vadiny Maria. I Maria lay vehivavy mihitsy no niteraka ny Jesosy, tsy hoe Josefa le lehilahy no niteraka ny Jesosy, satria haitsika tsara ny tantara hoe i Maria de mbola tsy niaraka tamin'i Josefa mihitsy no nitoejaza izy rehefa nilazany anjely hoe ny fanahy masina no nametraka an'ilay zanak'Andriamanitra ao an-kibonao. Zany hoe misy an'ireo anaram-behivavy dimy reo zany a eo amin'ny tetiaran'i Jesosy a, averiko indray mandeha. Voalohany Tamara. Ilay Tamara ao amin'ny Genesis toko fahavalo amby telopolo io a, fa tsy ilay Tamara any amin'ny Samoela faharoa toko fahatelo amby folo. Ilay Tamara matetika henontsika monko de ilay Tamara zanaky Davida izay naolan'ilay anadany. I anadany Tamara i Aminona, samy zanaky Davida izy ireo fa manana reny samihafa no nanonana an'ilay anabaviny Tamara. Tamara samihafa zany io, ilay Tamara lazaina eto de ilay Tamara vinantony Joda, fa tsy ilay Tamara zanaky Davida. Ilay Tamara ao amin'ny Genesis toko fahavalo amby telopolo zany io, fa tsy ilay Tamara any amin'ny Samoela faharoa toko fahatelo amby folo. Raha manana baiboly ianao mba verifie eo ihany. Isan'ny tantara tsy de misy mpiresaka mihitsy ny tantaran'ity Tamara ty a, fa ny araka ny lazaiko teo moa hoe tamin'ny tontolo patriarkaly a, nampianarana ny soratra masina moa de i Maria lay vehivavy tso-piainana, lay vehivavy nanaiky zay nanaovana anazy a, izay no novoizina, de izay le nahatonga antsika vehivavy angamba lasa hoe tsy mampiasa ny lay safidy, lay endrik'Andriamanitra nomena antsika, satria zay foana no nampianarin'ny lehilahintsika hoe ny vehivavy de natao hanaiky, natao hiandry fotsiny. Fa ity Tamara ao amin'ny Genesis toko fahavalo amby telopolo ty tsy niandry fotsiny ty, izay le ho ampianariko voalohany eto. Ilay vehivavy faharoa i Rahaba. Rahaba lay vehivavy janga, ilay nametraka tady menamena tamin'ny nandravany zanak'Israely an'i Jeriko, tsy nipetra-potsiny koa izy. Fa ho ampianariko amin'ny lahady manaraka herin'ny androany ny momba ny Rahaba. Ilay vehivavy fahatelo Rota efa natsidika teo, izy mihitsy no nanantona ny Boaza voalohany, tsy nipetra-potsiny niandry io. Ary Batseba moa
na de hoe i Davida no efa nafantatra hoe vadiny Oria, vadiny miaramilany io fa nasainina ilay mpanompony avy any koa satria tazany teo amin'ny varavarankely teo fa vehivavy tsara tarehy, i Rahaba tsy nisafidiny zany no mpanjaka ve no mampiantso anao avy any hoe ilain'ny mpanjaka anao matory aty aminy aty de inona ny azonao atao anao eo amin'ny fanjakana eo, fa tsy nijanona nanaiky fotsiny ohatran'izay i Batseba fa nataony izay nahazahoany zanany Sôlômôna ny fanjakana, ny mahampanjaka anazy na de tsy izy aza ny lamatoa fa isan'ny zanaka zany hoe tsy vehivavy niandry fotsiny nipetrapotsiny zany reo vehivavy voalaza amin'ny tetiaran'i Jesosy reo fa tena vehivavy nitsangana niady ny zony zanany nandray an-tanana ny hoaviny, fa tsy vehivavy mipetraka fotsiny eo de mivavaka fotsiny de miandry an'i Jesosy hiasa, hiandry an'Andriamanitra handray an-tanana ny zavatra rehetra fa tsy nandeha fotsiny amin'ny heriny koa nefa izy na nandeha amin'ny hatezerany fa tena nandeha amin'ny finoana izy ary nandray andraikitra. De ny hanombohantsika anazy androany zany de ny amin'ny Tamara. Lavabe ny nanaovako ny introduction mba azahoantsika tsara an'ilay contexte an'ilay mahatonga nakany nitondra an'ilay fampianarana ary mba azahoantsika tsara ny fomba hitondrako an'ilay hoe ireo vehivavy voalaza ao amin'ny tetiaran'i Jesosy ireo de tsy vehivavy nipetrapotsiny tsy vehivavy nanaiky izay nanaovana anazy fa vehivavy nitsangana nandray an-tanana ny hoaviny. Ka mialohan'ny hiresahantsika ny Tamara de hiara hivavaka aloha antsika satria tenin'Andriamanitra io ny fanahy masina no manazava anazy na izaho izay hampianatra na ianareo izay mihaino de mila ny fitarihan'ny fanahy masina antsika. Hiara hivavaka aloha antsika. Jesosy ianao no maniraka hiteny de ianao koa anie no aniraka ny fananao masina hialoha lalana ny teninao amin'izay rehetra miaino mba ho fampaherezana sy ho fandraisana hery sy tena afatra avy aminao izay hifampizarana eto. Amen. Tsy ho vakiako ilay tenin'Andriamanitra satria lava be ilay Genesis 7:30 izay misy ny tantaran'ny Tamara fa avelako ianao no hamaky anazy any satria de misy andininy 450 be zao io ka raha ho vakitsika eto lava be fa ho fitiniko fotsiny ilay tantara de ilay afatra anankiray ngeza be indrindra fotsiny no ho ampitaitsika amin'ny farany. Ity Tamara ao amin'ny Genesis 7:30 ity zany de araka n'ilay tetiarana ao amin'ny Matthieu teo Abrahama niteraka ny Isaka, Isaka niteraka ny Jakôba, de Jakôba niteraka an'izy 12 lahy. Ilay lasa foko 12 teo amin'ny Israely de i Joda ilay lamatoa amin'izy 12 zany. Ity tantara ity moa zany de tena mahagaga mihitsy na ny fipetrany ao amin'ny Baiboly ary satria amin'ny tantaran'ilay Josefa ilay raika amin'ny zanaky Jakôba 12 ilay namidiny zareo any Ezipta no nitsofoka tampoka ny tantaran'i Joda sy Tamara. De i Joda zany ilay zanaky Jakôba anankiray no nandeha nanambady moa izy nanambady vehivavy Kananita izy isoa ny anaran'io vadiny io araky ny voasoratra ao amin'ny Genesis 7:30 de rehefa nanambady tany izy de niteraka anankitelo izy mivady, niteraka ny Era izy amin'ny 11 ny ahitantsika an'izany de aveo niteraka zazalahy faharoa indray izy Onana amin'ny 14 de niteraka fahatelo izy Sela amin'ny 15. Zany hoe i Joda zany nanambady an'i Soa de i Joda sy i Soa niteraka ny Era, Onana ary i Sela. De i Joda amin'izay zany aveo no nitady vady ho an'ilay zanany. Zay le lazaiko hoe fomba taloha io le atolotra ny vady
na lehilahy na vehivavy zany tsy manana safidy fa zay omeny rainy eo de ekena. De i Joda am'izay zany no nahita ny Tamara. I Tamara zany no nomeny ho vadin'ilay zanany Lamatoa lay hoe Hera, amin'ny andininy fahaenina no manomboka miresaka ny Tamara ny Genesis 7:30. De rehefa nifanambady i Tamara sy Hera de araky ny andininy fahafito de ratsy fanaka ity zanaky Joda Lamatoa ity Hera ity ka maty zany izy novon'Andriamanitra araka ny tenin'ny Soratra Masina. Zany hoe lasa maty vady zany Tamara. De eo amin'ny fomban'ny jiosy rehefa misy maty ny lehilahy anankiray ka tsy namela taranaka ho azy de izay rahalany manaraka anazy no manambady an'ilay vadiny zokiny maty zany ka natao hanome taranaka ho an'ilay zokiny, natao hamelo maso an'ilay zokiny zany i Onana. De nohony amin'ny fomba sy fifanerena, zay le nazavaiko teo raha vao fifanerena sy fombafomba ny fanambadiana de tsy misy fitiavana zany tamin'ny Tamara sy Onana de tsy nety tamin'ny sain'i Onana le hanome taranaka tsy ho anazy fa ho hamelo maso an'ny zokiny fotsiny. De tsy nandany le fanambadiana izy ary nandry tamin'ny Tamara ihany izy fa tsy nety natsofoka ny tany amin'ny Tamara zany lay tsirinainy fa manao firaisana amin'ny Tamara ihany izy fa esoriny tsy hiditra any ny tsirinainy mba tsy hiteraka hamelo maso an'ilay rahalany izy. Io moa zany misy tena manao polemika be ny hevitra ny Soratra Masina io fa isan'ny hevitra azo tsoahana am'le izy zany nahatonga ny Onana novon'Andriamanitra koa lay hoe i Tamara zany sady efa maty vady nasaina nanambady ny rahalany le vadiny mbola tsy mety omena taranaka koa, tsy hoe tsy kasihana izy de adaina avela fotsiny eo fa anaovana firaisana ara-nofo fa tsy atsofoka any lay tsirinaina mba tsy hananany zanaka. Eritrereto am'izany ny zavatra iainan'ny Tamara sady efa maty vady lay vady nomena anazy tsy mety hampiteraka anazy. De rehefa aveo novon'Andriamanitra koa moa zany i Onana mazava ho azy nohon' izay araka ny Soratra Masina zay ny voasoratra ao amin'ny Genesis 7:30 ao. De rehefa maty indray ara le zanaky Joda faharoa de hozy izy hoe mafana tratra angamba ty Tamara ty ka tsy omeko anazy tsony ty zanako lahy fahatelo i Sela ty. De mody niala zigila zany Joda hoe andana aloha anao mody any amin'ny rainao any fa rehefa lehibebe i Sela lay zanako faralahy zay vao asaiko mampakatra vady anao. Fa efa tsy izy ihany moa zany no namosa tamin'ny farany hoe tsy nanana programa hanome an'i Sela ho vadin'ny Tamara tsony izy satria araka ny fieritreretany zany de nohony amin'ny Tamara no mahafaty an'ireo zanan'ireo fa tsy nohon'ireo zanany lahy reo izay ratsy fanahy. De Tamara nefa tsy nipetraka tamin'izay fotsiny. Ny rafi-piarahamonina patriarkaly nisy an'i Tamara tamin'izay ny vehivavy rehefa hoe maty vady de tena tsy misy mamelona anazy tsony mody any amin'ny rainy hafa-baraka tanteraka zany ianao fa tena hoe mafana tratra anao zay vadinao de maty no tsisy mpamelona zany ianao de tena hoe very tanteraka zany Tamara na ny hoe zany ianao maty vady indroa zany ny alahelo ao anatinao ao ny rafi-piarahamonina manao tsinotsinona sy manameloka anao hoe anao indray hono no mafana tratra nefa anao tsy namono an'ireo lehilahy reo fa zareo no nody mandry de azony an-tsaina koa hoe i Joda kay zany efa nia lehibe Sela mbola tsy nety nomena hakavady anazy ihany de kaopy zany Tamara hoe ay ve ty Joda ty ka mody mampandripandry anakahy fotsiny hoe andana aloha mody any amin'ny papanao any ianao mandra-pahalehibe nefa fa lehibe izy mbola tsy mety omeny vady anakahy foana, tsy nipetra-potsiny Tamara.
Tsy hoe niandry teo fotsiny izy de nitomany tao de za moa zany de endry de manaraka an'izay fandaminana eto fa efa tsy sitrapon'Andriamanitra angamba matoa ho lasa vady koa isela je nipetraka tam'izay Tamara. Niandry tsara pahendrena ihany izy. Niandry nanaraka tsara ny fandaminana fa rehefa hainy hoe mampandry adrisa fotsiny le rafozany de tsy nipetra-potsiny izy. Araka ny voalazan'le tantaran'ny Soratra Masina moa de maty am'izay le vadiny Joda, rehefa aveo maty zany soa lay vadiny Joda. De rehefa ela moa zany izy de rehefa avy nisaona an'le vadiny maty Joda de nivoaka ny tanàna am'izay izy de nisy niteny tamy Tamara hoe rafozan-dahinao any, andeha hijery ny ondriny any. De ozy Tamara hoe occasion zany andeha ararotiko tsy andeha hiady izy tsy andeha hitaky ny zony amy Joda izy hoe aiza am'izay le vadiko fa nampiasa ny sainy izy sy ny finoany, tsy hoe noho ny fitiavany tenany fotsiny hoe nalailay i Tamara andeha hiaraka amy Joda, ary tena fomba ohatrany hoe tsy mifanaraka amy moraly sy etika lazaintsika hoe kristianina ankehitriny mihitsy ny fomba nampiasan'i Tamara nandraisany an-tanana ny hoaviny, fa lasa izy nesoriny ny akanjony maha hoe maty vady anazy de nanao fitafina makorel mpivaro-tena izy niandry handalovany Joda eo amin'ny toerana io eo. Ny plan-ny amin'io efa mazava tsara hoe tsy maintsy mahazo taranaka amireto olona reto satria izay no moyen ahafahako mahazo taranaka satria tsy tokony hanambady olona hafa izy araka ny fomba fa tokony izay lehilahy avy amin'io vadiny maty io ihany no ahafahany mahazo taranaka. Eo ihany le resaka taranaka sy le hoe fisôveniny maha izy azy anazy fa amy maha Soratra Masina anazy moa zany tena hoe raha tsy niteraka i Tamara de tsy tonga hatrany amin'ny Jesosy lay tetiarana. Zany hoe tsy zavatra nandalo lôzika normalina tamy saina eritreretintsika manaraka ny etika kristianina le vehivavy mipetraka fotsiny miandry eo ny nahatonga ny Jesosy ho teraka ho isan'ny taranaky Joda, fa nisy vehivavy nanao fomba tsy nifanaraka tamy rafitra sy zavatra nisy teo tam'izany fotoana zany vao tonga ny famonjena antsika rehetrarehetra. De inona nataon'ity Tamara ty? Lasa izy nanao fitafina mpivaro-tena hiandry an'i Joda handalo eo satria fa haihainy zany ny toetran'io rafozany io hoe mety hitady mpivaro-tena izy satria maty vady elaela mila vehivavy. De nitsangana teo izy niandry an'i Joda handalo, nataony mihitsy zay tsy nahafantarana hoe izy Tamara io. De tonga Joda de tena tafiditra marina tao anatin'ilay fandrika niady varotra hoe ahoana omeko ondry amanosy ianao raha manaiky andry amiko. De ozy Tamara hoe omeo pirofo aloha za fa tena omenao anakahy le ondry amanosy. Tsy le pirofo na le ondry amanosy ny tena nanosika an'i Tamara fa mipetraka tsara ny plan-ny hoe za kosa tsy rebrebenao eto fa tsy maintsy ataoko zay azahoako taranaka, azahoako ny toerako indray mandeha na de tsy omenao araka ny rafitra zay manao tsinotsinona anakaza zany. De nataony zavatra tena azo antoka sy tsy azon'ny Joda ialana mihitsy ny pirofony ilainy mody nataony hoe pirofo azahoana an'le zanak'ondry fa raha jerentsika ny toy ny tantara tsy nirarahiny akory ary tsy nalainy akory le zanak'ondry fa nataony pirofo hiambenana an'i Joda le izy. De inona ny zavatra nangatahany ho pirofo? Ny fitombo-kasenao ny kofehinao sy ny tehinanao izy omeo anakahy aloha de rehefa aterinao ny zanak'ondry de averiko aminao reo. De i Joda moa zany de nanome tokoa, nomeny ny tombo-kaseny, nomeny ny kofeny, nomeny ny tehinany ho pirofo ary reo
de tena hoe ohatrany kara-panondro identité mihitsy zany teo amin'ny tontolon'ny jiosy a, tena hoe tsy afaka miala zany ianao rehefa porifoina hoe ny anao iny. De nandry tokoa izy roa de bevoka tokoa i Tamara. De lasa moa Joda rehefa vita ny zavatra nataony a, de naniraka ny mpanompony izy hoe andana ty zanak'ondry ty atero am'le vehivavy mpivarotra tena ry amin'ny lalana ry de aleo avy any ny fitombo-kaseko sy ny kofeko sy ny tenako. De rehefa nandeha tany le mpanompony Joda, tsy nanontany ny olona manodidina ty aiza le mpivarotra-tena eto de ozy ny olona tsisy mpivarotra-tena zany eo a. De niverina moa le mpanompo tsy hitako le olona nasainao nitadiaviko teo izy avelao any koa fa za efa saika hanefa fa izy zany no tsy hita de avelao any rehefa tsy hita. Afaka 3 volana mivoaka am'izay ara ny kibon'ny Tamara fa bevoka izy. De nisy nampitondra feo tany amin'ny Joda hoe nijangajanga ny vinantovavinao fa bevoka izy ihany nefa mbola tsy nomenao vadiny sela. De i Joda mihitsy indray no nitsangana andeha hamono anazy satria moa ny vehivavy nijangajanga tam'izany fotoana zany de vonoina pabemaso amasom-bahoaka mihitsiny a. De izy Joda mihitsy no nampiantso hoe mila vonoina masom-bahoaka zany fa tsy nanjary le vinantovaviko. Nefa izy no tsy nanefa ny responsabilité-ny voalohany hoe hanome ny zanany faralahy ho vady a, de izy indray no mitsangana hitsara an'ity vinantovaviny. De vinantovavy amin'io efa misy plan tsara petrapetraka mihitsiny a, nampitondrainy tany a hoe ity tombo-kase sy kofehy sy tena ty a no ny an'le olona nahabevoka anakay ity no rain-janako. De vao nahita an'iny Joda de niaiky tapabemaso. Amin'ny 2024 ny ahitantsika an'izany hoe tena marina ohatranakahy foana kay io vehivavy io fa izaho mihitsy no efa vonona tsy hanomehany sela zanako ka nandray an-tanana ny hoaviny izy. De izay zany no zavatra nitranga teto. Ilay Tamara nanetry tena no lasa nasandratra ka niteraka kambana mihitsiny izy a, tsy hifareza lay lasa raiben'i Davida sy Jesosy ihany no zanany zany fa niteraka kambana ny fareza sy zera mihitsy, lasa nasandratra ho isan'ny matriarikaly teo amin'ny jiosy zany a ilay Tamara natao tsinitsinina fa i Joda lay nanandran-tenany seho marina sy saika hitsara no nahetry niaiko diso teo anatrehan'ny olona ka tsy nanohy ny fiarahany intsony izy roa rehefa avy eo araka ny voalazan'ny soratra masina fa tanteraka kosa nefa lay fahazahoana taranaka namelo maso an'ilay vady voalohany sy lasa taranaka lasa razam-beny Davida mpanjaka, lasa razam-beny Jesosy ilay mpamonjy atsika. Tsy hanao fampianarana hanao moraly sy etika sy fampianarana soratra masina mahazatra amin'izany tenin'Andriamanitra zany na de maro be ny lesona azo tsoahana avy aminy a, fa mampatsiahy antsika vehivavy hoe rehefa tsy ahafahanao mijoro amin'ny mahazanak'Andriamanitra tafiditra ao anatin'ny misiona-panavotana nanaovan'Andriamanitra anao, ny rafi-piarahamonina manao tsinitsinina anao a, de afaka mitsangana ianao a mandray an-tanana ny hoavinao a, araka ny lazaiko teny am-boalohany hoe tsy voatery hoe rehefa vehivavy kristianina de hanaiky be fahatany, hanaraka fotsiny ny rafitra efa tsy en faveur anao eo ianao, fa anontanio tsara ny tenin'Andriamanitra, anontanio tsara ny fanahy masina de mandehana araka ny fitarihan'ny fanahinao fa isan'ny lalam-pamonjena tsy ho anao ihany fa ho an'ny olona rehetrarehetra izay fomba mety hoe tsy mifanaraka amin'ny mahazatra, tsy mifanaraka amin'ny norme apetraky ny fiarahamonina fa ireo vehivavy 5 eo amin'ny tetiaran'i Jesosy ireo a de tsisy nipetraka tamin'ny rafitra nametrahan'ny fiarahamonina anazy.
izany Tamara zany mazava ho azy fa tena hoe nampiasa fomba ny mpivarotena izy nahatongavany nahatanteraka ny planin'Andriamanitra tamin'ny fiainany. I Rahaba moa dia fa tena vehivavy janga mihitsiny, arahantsika milahady herin'ny androany indray ny tantarany. Tsy nipetra-potsiny niara-maty tamin'ny poniny Jeriko tao izy, ary lasa vadina patriarka niteraka ny dadabeny, lasa bebeny Davida mpanjaka izy nefa vehivavy Kananita tao a Jeriko. I Rota tsy taranaka Jiosy fa vinantony Naomi no nandray an-tanana ny hoaviny, lasa matriarka razambeny lasa bebeny Davida. I Batseba, ilay vehivavy nanambady nefa nalainy Davida avy any, ary i Maria ilay mbola tsy manambady no niteraka. Fomba hafahafa mihitsiny nentin'Andriamanitra mampiasa antsika vehivavy eo amin'ny tantaram-pamonjena, tsy ny famonjenantsika vehivavy ihany fa ny famonjenan'izao tontolo izao. Ka izao hoe tsy ny olombelona, tsy ny rafi-piarahamonina no mamaritra ny azontsika vehivavy atao sy ny tsy azontsika atao, fa Andriamanitra manana ny fihevitra, manana ny fomba fiasany, na dia amin'ny fomba maharikoriko sy aratsiany olona sy toran'olona vato aza hamitany ny famonjena. Ny anjarantsika dia manaika mijoro mandray an-tanana ny fiainantsika sy ny misiona izay anirahan'Andriamanitra antsika. Dia manantena fa na dia lava be aza ny fampianarana dia mahatonga sainantsika vehivavy kristianina hoe rehefa misy zavatra anirahan'Andriamanitra antsika, na dia tsy mifanaraka amin'ny rafi-piarahamonina napetraky ny olombelona sy mahazatra antsika aza, na tsy mifanaraka amin'ny rafitra ny fiangonana aza, rehefa resy lahatra anao fa Andriamanitra no mifidy sy maniraka anao amin'izany lalana hafahafa zany, dia mandehana mijoroa, mandehana amin'ny finoana fa Andriamanitra no tompon'ny fiantsoana, Andriamanitra no tompon'ny fandaminana fa tsy ny olombelona sy ny rafi-piarahamonina izay napetraky ny olombelona sy ny fiangonana. Dia izay moa no isan'ny zava-kendrena eto amin'ny pejy, hanampy antsika vehivavy, hampahery antsika vehivavy, hampijoro antsika vehivavy, ary indrindrandrindra hampatsiahy antsika vehivavy fa nomen'Andriamanitra hery, nomen'Andriamanitra fiantsoana, ary namboarin'Andriamanitra tahaka ny endriny ka afaka misafidy ny lalana hizorantsika araka ny sitrapony koa tsika, fa tsy voatery hiandry lehilahy, tsy voatery hiandry an'izay rafitra tsy en faveur antsika vao afaka handray an-tanana ny fiainantsika sy hanao ny asan'Andriamanitra izay nanirahany antsika. Dia ho an'Andriamanitra ireny anie ny voninahitra, misaotra anao koa naharaka hatramin'ny farany. Veloma tompoko.